Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Sady mijery Logité no misotro dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Nettoie, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle la misy anitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Ouais, mbola zamangirana tsy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa kindry a. Natura ihany akia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Logité. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manomboka ny Logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Bonjour, je suis Tika Diaby, manolotra anao ny Logité. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny Logité. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Rafaniratra no iarabananao amin'izao takarivany talata hafa 18 ny volana desambra izao ireto no lohatentsika. Nasian'ny filoalefitry ny seny tsindrim-peo androany ny fomba fifidianana mandritra ny fiodinana faharoa izay ho atao rahampitso alarobia 20 desambra. Ahetsika avokoa ireo mpitandro ny filaminana rahampitso ary ho amafisina ny fanaraha-maso ireo toeram-pivarotana zava-pisotro mahamamo mbola misokatra nefa efa voarara ny lalàna. Misy amin'ireo mpomba ny kandida tsirairay avy no olona mampiely vaovao any amin'ireo tambazotra isan-karazany iray andro etona mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana raha ny fanamarena avy amin'ny seny androany. Rahampitso voahazo anarana ilay rivodozany amin'ny ranomasombe indiana rehefa nahafeno ny fepetra rehetra saingy tsy akasika ny Madagasikara ny lalany hoy ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Ny tsy fampiny fanabeazana sy ny lafin'ny fahasalamana no tsy ahafahan'ny vehivavy misehatra amin'ny fampivoarana eto amintsika. Any Congo, vokatry ny tsy fahaizan'ny gouvernement tamin'ny tantana no mahatonga ny fantrany vahoaka hoy ny fivondronam-ben'ny eveka any an-toerana. Asaina-panazana ary sika tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny Logité. Nijery zanam-pandarana vitsivitsy ihany koa isika ao anatin'ny tapan'ny faharoa fa tsy ampiandra Noël izay itirantsika avy hatrany ny actu sy ny la une ny tenako sy miaro sorojo ravaka no iaran'olotry izany aminao. Tsy misy fiovana firy amin'ny ankapobeny ny fomba fifidianana mandritra ity fiodinana faharoa ity. Ny fomba famelona ny bilta tokana kosa no nasian'ny filoalefitry ny seny tsindrim-peo raha nitava tamin'ny Sonia Andrenirina sy Anja Rakotonoray ny androany. Iray ihany koa sisan'ny délégué-ny kandida isaky ny birao fantatsaham-bato. Io délégué io no manendry solotena roa mba hanatanteraka ny fanisam-bato ampangarahara tanteraka izany. Toy ny tamin'ny fiodinana voalohany amin'ny anora maraina no misokatra ireo birao mpifidianana rehetra manerana nosy ary mikatona amin'ny 10 ora hariva rahampitso alarobia fa 20 ny volana desambra. Ny karapanondrom-pirenena na permis na passeport miaraka amin'ny kara-pifidianana no entina rehefa andeha hifidy. Raha toa kosa nefa ka tsy nitondra kara-pifidianana fa ao anaty lisy mpifidianana dia afaka mifidy ara-dalàna ihany rehefa mitondra kara-panondro na taratasy fahazon-dalana amily fiarakodia na passeport. Tsy azo ekena kosa nefa hoy ny filoalefitry ny seny ny mifidy amin'ny alalan'ny kara-pifidianana fotsiny. Ny kara-pifidianana irery dia
tsy ahafahana mandatsabato noho izany a dia voasazy ny lalàna ary tsy manara-dalàna izay rehetra ka mampiasa osoka satria dia osoka ny ilazana an'izany a ka amin'ny alalany karaha-pifidianana fotsiny fa tsy misy karaha-mpanondrom-pirenena na permis na passeport dia afaka andatsabato ka na ny mpikambana amin'ny birao fandatsaham-bato izay manome alalana an'izany na ilay mpifidy izay miezaka an'izany dia voararany lalàna. Mikasika ny famenona ny bileta tokana kosindray dia fomba telo no ahafahan'ny mpifidy manamarika izany na amin'ny alalan'ny penina na petatondro na fitomboka izay hita amin'ny trano fisainana. Tsara ny manamarika fa manan-kery ny safidin'ny mpifidy raha ohatra ka sanatsiavina noho ny fientanam-po ka tsy tafapetraka eo amin'ilay toerana tokony isy azy ilay marika X fa ohatra eto amin'ilay sary na eto amin'ilay toerana misy ny atoko na eto amin'ilay laharana na ihany koa izy rehetra ireo dia asiny an'ilay X avokoa na asiny an'ilay lavitondro avokoa manan-kery izay vato izay. Raha ohatra kosa sanatsiavina ka aty ivelany no misy an'ilay marika dia izay izy no vato maty na ihany koa raha ohatra ka miala amin'ilay telo nambara teo tsy X zany no misoratra eo fa sonia na anarana na zavatra hafa dia izay vato maty vato tsy manan-kery ny anaran'izay. Rehefa vita ny safidy ara-dalàna dia ny famoretana dia manaraka ny lavany avy any ambony aforotra ohatran'izao dia ny ato ambany aforotra toy izao dia izay vao aforotra anankiroa. Izay no alatsaka ao anatin'ny vata fandatsaham-bato. Ho an'ny fanasambato ny arivo dia nisy lamina manokana napetraky ny Voamiramaly eo tena misana ny fifidianana. Ireo délégué ny candidat no manolotra olona roa anao ny fanasambato isaky ny birao mpifidianana mba ampangararara tanteraka izany. Fa hoentitra ihany koa ny fampandriana fahalemana mandritry ny andron'ny mpifidianana ny alarobia izao. Aesika avokoa ireo mpitandro ny filaminana rahampitso mandritra ny andro natokana andatsaham-bato na renina ihany koa ary nojerena ireo rehetra tsy nety tamin'ny fihodinana voalohany anatin'izany ny fahatarany ny fisokafan'ireo birao fandatsaham-bato sy ny fijerena ireo toeram-pivarotana zava-pisotro mahamamo mbola misokatra nefa efa voararany lalàna. Nanao fanadihadiana momba izay Iniora Miarzatov sy Zora Ndratsalama. Farafahakeliny miisa roa isaky ny fokotany no mpitandro ny filaminana ahetsika rahampitso mandritra ny andro mpifidianana. Izy mpitandro ny filaminana hiatrana hatrany kosa nefa isaky ny lalana sy ireo faritra eto Antananarivo sy any amin'ny faritra. Ny amin'ny atoandro iny moa zany bazina statika ihany zany hoe mipetrapetraka amin'ny toerana maromaro zany ny force de l'ordre mba ahafahan'ny bureau président bureau de vote miréquisitionné azy raha ohatra ka misy manakorotana dia izay ny amin'ny atoandro io zany élément maromaro mihitsy mivoaka rahapiso vitsivitsy fotsiny mipetraka any am'kahany dia mivoaka daholo. Resaka fandaminana fotsiny zany misy mandeha mifidy ny sasany dia anina satria mba nizo hifidy koa ny force de l'ordre dia izay zany rapitso ny amin'ny alina zany les sécurisation ny acheminement sy ny ramassage ny document électoraux rehetrarehetra zay zany tena assuren'ny force tanteraka ankoatran'le patrouille dia iny zany alefa ty amin'ny marapatonga ty amin'ny SRMV zany raha misy ny fiora-pefy dia andray andraikitra anasazy ary sambotra ireo mpanakorontana ny mpitandro ny filaminana hoy ny préfet eto Antananarivo. Tonga dia efa mandray andraikitra avy hatrany ny fisamborana zay manakorotana dia tonga dia arahana ouverture d'enquête zay zany efa fanarahana tamin'ny anina ny farany manarakarak'izay zany le ohatrany d'habitude ihany tsy azo atao ny efa misy arrêté préfectoral zany tsy azo atao ny mivarotra zava-pisotro mamamo rapitso.
na tsy ao anatin'ny lafin'ny fandriampahalemana aza dia kendren'ireo nivon'ny fitandroan'ny fandriampahalemana ihany koa ny anara-maso ireo birao fandatsaham-bato rehetra mba hanomboka araky ny tokony ho izy izay voafaritry ny lalàna ny fisokafan'ireo birao fandatsaham-bato rehetra. Fa iray andro mialohan'ny fifidianana dia voaja tamin'ny ankapobeny ilay andro fitsarana na ilay hoe silence électoral. Ampahany ano ny seni no ireo pomba ny candidat tsirairay avy izay mbola mampiely vaovao any amin'ireo tambazotra isan-karazany na izany aza tsy misy tsony hetsika ho an'ny teto Antananarivo sy ny manodidina mitatitra ny Antsipriana izay i Pierre Razafindramanana sy Dolo Farakotoniaina. Nangina ny tanàna androany tsy nahinona fanentanany intsony tena amin'ireo birao foibe ny candidat rotota tahaka izany ihany koa ny fametrahana peta-drindrina. Nanaja ny lalàna napetraka araka izany ireo candidat rotota dia ny fe-potoana fahanginana iray andro mialohany hanatanterana ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Fa saingy teo aminareo ainao manjery indraindray mbola nahinona hitatitra na avy tany amin'ny faritany na avy teto an-drenivohitra tsy ny candidat akory no miresaka tsy ny mpanohana candidat akory no miteny fa ianareo mpanao gazety no indraindray manao famakafakana izay mbola manana endrika ho fitaomana olona anohana fotokevitra na candidat iray. Raha tsy ahivana tamin'ny fihodinana voalohany mbola nisy tamin'ireo mpanohana ny candidat no tsy nanaja izany. Tao ireo izay mbola nandefa afatra tamin'ny finday ho an'ny tsirairay mba hifidy azy. Andray fepetra ny eto anivon'ny seni miaraka amin'ny mpitandrina filaminana raha ohatra ka misy mbola tsy manaja an'izay fepetra apetraka ny amin'ny fahanginana ara-pifidianan'izay. Afaka manao fanambarana ny candidat rotonta rehefa avy mandatsabato fanao moa zany fa saingy fanambarana tsy hanana endrika hitomana ny olona anohana azy na hanana endrika fampelezakevitra. Raha ny lalàna ihany koa nanomboka androany atalata tamin'ny 12 atoandro ny mbola ho fizarana na ho fivarotana ny zava-pisotro rehetra misy alcool na ny zavatra rehetra mety adomely. Raha mpitso alarobia 7 Desambra mono hanatanterana ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena ka ny candidat laharana faha-20 Marika Ravalomanana sy ny candidat faha-13 Andrinirina Rajoelina no hifanandrina amin'izany. Fa voaporofo kosa androany fa misy tokoa ireo karapanondrom-pirenena marobe izay tratra. Nanambara ampahibe maso izany procureur de la République Razafimilso Odette Balsam androany notsindriny fa manana didy lehibe amin'izao fifidianana izao ny tenany ary efa nidina ifotony teny amin'ny imprimerie nationale ka tazana tao fa nisy ny karapanondro marobe osika manoloana izany dia noraisiny ny fepetra ka nogiazana ny milina mpanota ireo karapanondro araka ny mambarany hatrany dia afaka matoky ny vahoaka malagasy fa tsy hiasa mandritra ny fifidianana ireo karatra ireo fanampanazavana vetrany. Tamin'izany fidinanay teny amin'ny trano prity nasionaly zany dia nahitana tokoa karapanondro mbola miasa maromaro tao amin'io trano prity io ka nataonay sely avy hatrany izy ireny na dia stoky azy ny fanazavandry zareo. Araka izany dia nataonay sely koa ny milina fanotana ireo karatra ireo. Natao koa ny fidinana teny amin'ny fokotany voalaza mba hitsiriana raha mitombona na tsy mitombona ny vaovao voaray. Voarakitra tsoratra avokoa izy ireny tamin'ny fanatanterahana izany zavatra rehetra natao izany. Mbola iorenantsika ny fanambarana nataon'ny procureur de la République iny amin'ny fotoana mamety azy. Vonon'ireo birao fifidianana ao Antsirabe amin'ny fiatrehana ny fifidianana fihodinana faharoa Rampitso. Ny fokotany avaratsena manokana dia niroso avy hatrany tamin'ny fanomanana samihafa ny foibe mpifidianana ao aminy raha vantany voanahazo ireo fitaovana avy amin'ny voameram-pifidianana eo anivon'ny distrika n'Antsirabe voalohany andro ny maraina. Ny maraina teo no nahazo ireo fitaovam-pifidianana tetsy amin'ny préfecture ireo birao mpifidianana 420 sy 900 eto Antsirabe voalohany efa vonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa tanterahana Rampitso 17 Desambra ny eto amin'ny fokotany avaratsena Antsirabe. Maraina teo tamin'ny 7 ora teo zahay no
nakan'izany teny anivon'ny préfecture ary efa tonga somatsara amin'ny toerana izay anaovana ny fividianana ary efa aora teo ny mpitandro ny filaminana sy ny carte mobile samy miandry azany manao sécurisation. Ny roso avy hatrany tamin'ny fanomanana ny efitrano ireo tompon'andraikitra eto amin'ny EPP Karmali foibe mpifidianana ny fokotany ny tolakandro teo mba tsy hatara ny fisokafan'ny birao amin'ny an'ora maraina ora voatondro ny lalàna ary isoroany ihany koa ny mety olana samihafa. Azo lazaina hoe efa mipetrapetraka ihany ny fandaminana ny indro kely io dia tsy maintsy mananampy fanazavana ny efitrano izay satria somary maizina tamin'ny fiotenana voalohany hoe natsiaro maizina no izahana ihany moa le mpandrarato amin'ny borao mba samy mitondra lampe de poche matanjatanjaka indrindrindrindra eo amin'le fotoana fanizam-bato fa ny ankoatran'izay atao mpandaminana ny efitrano fividianana mihitsy zay amin'izao fotoana zao dia azo lazaina efa milamina efa miandry ny fotoan-dehibe rahampitso. Mahakasika ny kara-pifidianana kosa dia efa saika voazara avokoa ny 10,100 izany ho an'ity fokotany ity izay manana mpifidy 1,70 sy 2,000. Fa ny mahajanga ihany koa dia ny lamina ny tamin'ny ankabehany ny fiatrehana izany fividianana ny ankatoko izany fividianana izany. Na izany aza nataon'ny commune Betsaka no nisy olana kely tamin'ny tsy fisian'ny colis ho azy ireo avy any Afrika Atsimo saingy efa novan'ny seny foibe izany ka samy efa nahazo ny fampitaovana ho azy avokoa ny distrika rehetra any toerana. Efa tsara homana avokoa amin'izao fotoana izao ny fiatrehana ny fividianana faharoa ho an'ny mahajanga manokana. Efa tonga eny anivon'ny commune avokoa ny fampitaovana rehetra avy eny anivon'ny CENI ary efa vita tamin'ity fiandohany ny herinandro ity daholo ny fampifanana sy fanomezana toromarika ireo ratsamangaika sy mpikambana hiasa eny anivon'ireo birao fantajam-bato rehetra eto Mahajanga. Zany efa tafaparitaka zany ny anivon'ny commune tsirairay avy eny zany amin'izao ny fitaovana zany eny amin'ny atao anatin'ny faritra Boeny zany ary ny atao anatin'ny province Majungaria manontolo zany efa manomboka zay le déploiement na matériel de faute zay dia tonga any amin'ny commune any moa izy dia avion indray zany anjarany avion amin'ny CEC no miandraikitra ny fampitana ny matériel de vote zany ampiaraka amin'ireo membre de vote sy mpitandro filaminana ny toerana mikatrany amin'ny birao fantajam-bato. Ny tao amin'ny commune ambanivohitry Betsaka fokotany ny Medano no nisy olana kely teto Boeny. Tsy nisy hatrany Afrika Atsimo mantsy ny colis natokana ho azy ireo. Efa mivany efa ny olana ankehitriny omaly no nalefa ny seny foibe mivantana avy any andrenivohitra ny anjaran'izy ireo. Tsy décortiquena le ao anatin'le boritra zany fa ny any anivon'ny commune anaparitaka an'ireny bulletin de vote reny any anivon'ny bureau fantajam-bato no midécortiquer zany ny boritra zay tonga avy any Afrika du Sud dia zay no tonga hoe any anivon'le commune zany no nahitana an'izay nisy an'izay hoe tsy ampy le fitaovana atao anaty boritra zay fa rehefa nampahafantarina moa zany ny nanaovana tatitra teny anivon'isy ny foibe ny asabotsy teo moa zany no nahinatana an'izay zavatra zay dia ny asabotsy alina zany rehefa nafantatra ny foibe ny alahady efa niala tary Antananarivo ny fanampin'ireo le fitaovana zay tsy tao anatin'le colisage avy any Afrika du Sud ireo dia amintsika miresaka zao fa tonga taty Majunga moa izy ny androany dia nandroany any efa lasany amin'ny fokotany ny Medana zany le fitaovana tsy ampy. Ny alakamisy fa 9 volana Desambra teo moa no tonga teto Mahajanga ireo entana avy any Afrika Atsimo ireo mitsinjaraina tamin'ireo distrika miisa 9 tafiditra tao anatin'izany ny tato anatin'ny faritra Betsiboka, Sofia ary Boeny. I Boeny izay manana mpifidy miisa 2,70 sy 720 sy 7 alina sy 3 hetsy ary manana birao fantajam-bato miisa 4,10 sy 700.
manaraka dokam-barotra isika iverina eto rehefa avy eo. Manao ny fotoana isika vaovao ny toetry ny andro. Isy rivodoza iray indray vao miforona ny ranomasimbe indianina raha mpitso vao azo anarana izany rivodoza izany rehefa nafeno ny fepetra rehetra tsy akasika ny Madagasikara kosa nefa raha ny lalany hoy ny mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro eny Ampandrinomby tsy misy fiantraikany ary efa lavitra ny fahatranomasiny Madagasikara kosa ilay rivodoza Kenoanga ho hatrany ny fanazavan'ny meteo tamin'ny Miorana sy Zorandrijalama. Efa any amin'ny 3 kilometatra mahery atsinanan'ny Madagasikara no misy ny foiben'ilay rivodoza no mena anarana hoe Kenanga. Raha ny vinavina ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro dia tsy hanantona ny Madagasikara ary tsy misy fiantraikany velively amin'ny toetr'andro eto amintsika izany rivodoza izany. Na izany aza, efa misy indray tangoron-drahoana iray izay efa 10 kilometatra avaratra atsinanana Antsiranana no misy azy amin'izao fotoana izao. Efa mahafeno fepetra maharivodoza azy io ka ahazo anarana raha ampitso. Izy io zany somary ampiova kely ny toetry ny androntsika araky ny efa natsitika teo ihany izay hitondra ohatran'ny izay tsokana rivotra mafimafy aty amin'ny ilany atsinanany atitany aty ao amin'ny anisy ny raha ampitso indrindraindrindra. Ny akoatran'izay moa zany somary hidina zany ny maripanansika amin'ny ankapobeny ho tombanina hatrany amin'ny 20 hatramin'ny 20 degré ihany ho an'Antananarivo manokana. Ho an'ny androm-pifidianana rahampitso kosa dia somary ahitana erika tandrifin-drahona ny tapany maraina ary iverina ny alina izany. Tafiditra ao anatin'izay zany Antananarivo, Analamanga ny ilany Antsinanana arahana erika izy io ny vao maraina fa isava ihany moa izy isava mindalana io izy dia mazava be indray ny andro mipotra be eo amin'ny masoandro dia ny amin'ny alina indray no iverina indray zay ohatran'ny erikerika kely zay any amin'iny faritra ny Mangoro iny any Andramasina any any amin'iny atsimotsimona Analamanga ray manontolo iny dia Atsinana mivakina karatra dia ny ilany Atsinanany Amoromani Otomatsiatra. Arahy maso akaiky hatrany anefa ny fivoaran'ilay tangoron-drahoana anatin'ny 2 na 3 andro ho ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro etsy Ampandrinomby. Vao ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny ivelany. Nanao tombana mikasika ny fifidianana fiodinana voalohany ary nankahery ny Malagasy amin'ny anatoto sanatsakany sy andavan'ny fiodinana faharoa atao rahampitso alarobia ireo vondrona iraisam-pirenena ny vondron'ny firenena mikambana ny SADC sy ny vondron'ny francophonie dia samy nanome toky amin'ny fanohanana ny fitohizan'ny fanaraha-maso ho arantsika ny mikasika izay. Azo lazaina fa nizotra mpilamina fiodiana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo ny 7 novambra hoy ny nambaran'ireo mpisolon-tena avy amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Tonga eto izahay hankahery any Madagasikara satria efa mandeha amin'ny lalana tsara mizotra amin'ny fahafantarana izay safidim-bahoaka izay ny fitondram-panjakana. Mino izay fa hitondra anareo amin'ny pejy vaovao indray ny fifidianana hatrehana amin'ny larobia ho avy izao. Tao anatin'ny fanajana ny lalàna feny fifidianana napetraka ireo mpikarakara teto Madagasikara no nanatanterahana ny fiodiana voalohany iny na dia nisy azy ireo tsy fetezana madinika hoy kosa ny solon-tena avy amin'ny SADC nanamafy izany. Izay tamin'ny fiodinana voalohany tsapa ny filaminana satria nalalaka ny olom-pirenena ny safidy izay tiany hitondra ny fireneny. Mbola eto izahay manantena ny fitohizana izay filaminana izay. Miray feo ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny amin'ny isiany fitoniana hatrany amin'ny fanatanterahana ny fifidiana fiodiana faharoa ny 12 Desambra izao. Manainga ny Malagasy aneo ny safidiny ankalana indray izy ireo araka izany ary anaiky ampitoniana izay mety ho voka-pifidianana avoakan'izany. Nous sommes au ministère des Affaires étrangères pour apporter les félicitations de l'OIF. Tonga eto izahay hiaraba tamin'ny fahavitana ny dingana voalohany hitana anjara asa lehibe ny SONI na dia tsy mora aza ny andraikitra izy ireo.
toraka izany ihany koa ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay niasan-kalalana nijery mahitsy minjay fa itoy izany miantso malagasy rehetra voasoratra anaty lisitra Androtsabato amin'ny fiodinana faharoa peuple malgache. Nandritra ny fiaonany tamin'ny minisitry ny raharaham-bahiny teny ministeran'ny raharaham-bahiny androany dia nanambary ireo solotena ny vondrona iraisam-pirenena fa vonina nolotanana ny mpikarakara ny fifidianana toy izay nataon'izy ireo tamin'ny fiodina voalohany indrindra eo amin'ny resaka fanaraha-maso araka ny nambaran'izy ireo hatrany. Lavim-baovao hafa kosa mbola ambany ny tahany fandraisan'ny vehivavy malagasy anjara amin'ny fampandrosoana. Ny tsy fampin'ny fanabeazana ary indrindra ny tsy fampin'ny amin'ny lafin'ny fahasalamana no antony tsy ahafahan'izy ireo misehatra amin'ny fampivoarana. Toana isan'ny enta-ministeran'ny mponina ampirisihana ny vehivavy andray anjara fototra amin'izay fampandrosoana izay ary ny fampahaleovan-tena azy ireo misehatra rehetra. Manodidina ny 10 isan'andro ny vehivavy malagasy maty ampiterahana mananolana ny fitondrana voka. Antony mbola tsy mahatomombana ny fampivoarana ny vehivavy ny tsy fahafehezana ny fandrindram-piterahana sy mivoaka aloha loatra. 7 isanjato ny vehivavy eto Madagasikara mifantatra fa tsy mahafehy sy tsy mahalala izay fomba fandrindrana ny fiterahana izay. Anjara biriky hanatsarana io salanisa mavesatra io ny fampahaleovan-tena ara-pahasalamana ho an'ny vehivavy izay ny rehetra ny tompona ndraikitra amin'izany. Car les tena tanjona zany pour la réduction de la pauvreté à Madagascar zany. Araka ny fantatsika fa mihoatra ny Antasamanila ny vehivavy eto Madagasikara. Ka raha ireo Antasamanila mihoatra ny Antasamanila ireo tsy mandray anjara amin'ny fampandrosoana dia sarotra be zany ny atratrarana hoe inona le atratrarana an'le fampandrosoana zay zany dia tokony ampandraisana anjara tanteraka zany ny vehivavy sy ny ankizivavy dia tokony ataontsika zay atratrarana ny ODD 5 zay. Sakana tsy ahafahan'ny vehivavy miroso amin'ny fampandrosoana ihany koa ny olana fototra avy amin'ny fanabeazana raha ny fanazavana ny entin'ny ministeran'ny mponina hatrany. Fa olana ny rahan'ny fitondram-panjakana namolavola tamin'ny sehatra tsy miankina dia ny USAID sy ny UP+, ny fanamafisana amin'ny fandefasana ireo zazavavy any an-tsekoly. Tratra les parités any amin'ny niveau primaire fa arakaraka ny akarana niveau ambonimbony hitanao fa very andarana zany le vehivavy tsy mitsoka fa very risque de perdition satria eo le voka aloha loatra eo koa le fahasarana andray aman-dreny dia hoe aleo ny lehilahy ampianarina satria iny no lohan'ny fianakaviana. Ny UP+ no isan'ny nampandany ny lalàna ho fanomezan-danja amin'ny vehivavy teny anivony antenimieram-pirenena. Manampy ny vehivavy amin'ny fampivoarana sy ny andraikitra tokony ho sahaniny ahafahan'izy ireo miditra amin'ny tena fampandrosoana. Anjaran'ireo ben'ny tanàna avy amin'ny distrikany Manjakandriana sy Antananarivo Avaradrano kosa no nahazo ireo simenitra, fanitso, vy ary W avy amin'ny lehiben'ny faritra Analamanga. Valiny fangatahan'ireo ben'ny tanàna izany ary entina indrindra nampiana ny ben'ny tanàna amin'ny fananganana sy fanatsarana fototra-afitrasa araka ny fanazavana nentin'izy ireo androany tamin'ny andro lalan'Andriamasy sy Taolo Farakotoniaina. Ohatran'ny Sadabe manokana zao ny région dia nanampy anay nanamboatra ny barazy izay manondraka tamin'ny marobe sy mba ny rivodoza amin'ny sesesy dia ny fanomezana ciment sy tôle izay ataony ohatran'izao koa nanampy anay nanao réhabilitation ana CSB izay tsy mbola nisy réhabilitation mihitsy ny hatramin'izay na CSB azy ka tena fankasitrahana be dia be no ataonay ho an'ny chef de région satria izany tena nanampy be dia be anay izy amin'ny fijerenany sosialim-bahoaka indrindraindrindra. Efa nangataka izany izay dia tafo sy ciment zao ny azo dia amin'ny tana birao zany ilay izy amin'ny tana biraona proviseur ana lycée izany commune Mabao Atsimo. Mahafaka fahasairanana ihany zay rehetrarehetra. Mavity izay vita aloha izay ka vita izay vita aloha izay fa dia isokana ny fahazahoana an'ilay izy ny isokana amin'ny faritra Analamanga ny azo an'izay. Fankatiky ny fety sy sikizao singiray tsy afa-misaraka amin'ny sakafo rehefa andro fety ny zava-pisotro.
Arkadia zava-pisotro vaovao be avy any Frantsa ary no ampahafantarina antsika ato anatin'ity fanadihadiana tokavaritra ity. Efa tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao ny zava-pisotro Arkadia, zava-pisotro vaovao be ahitana karazany maro toy ny whisky, ny divay, ny rhum ary ao ihany koa ny vin mousseux. Ankoatra ny tsiro iavany amin'ireo zava-pisotro hafa dia tsara ny manamarika fa marika européenne vita avy any Frantsa ireo zava-pisotro Arkadia. Eo amin'ny vin dia misy ny vin de table izay entrée de gamme anay, dia eo ihany koa nefany ny vin haut de gamme, ny misy an'ny Bordeaux, ny Cabernet Sauvignon ary koa ny Merlot. Izay ny vin, fa misy ihany koa ny vin mousseux izay anisany manana ny qualité tsara nefa eo ihany koa ny prix mora, ny vidiny mora mirary afa azon'ny olona tsy faina rehetrarehetra. Dia eo ihany koa ny spiritueux izay misy ny whisky, ny gin, ny rhum. Ny Arkadia moa dia produit importé, izany hoe izahay ihany no manao anazy, izany hoe tsisy atahorana hisy anao pirate izy io. Mirary ary natao ho zakany be sy ny maro ny zava-pisotro Arkadia. Ahitana azy avokoa manerana ireo tranombarotra lehibe sy ireo grande épicerie toy ny eto Ivandry, Antanimora ary Mahamasina. Amin'izao akatoko ny fety izao dia manasa antsika rehetra hisafidy ny marika Arkadia na ny vin, na ny vin mousseux, na ny whisky, ny rhum ary ny gin. Dia mirary sahady izahay fety sambatra ho antsika rehetra na krismasy na ny taom-baovao 2024. Singa iray tsy afaka misaraka amin'ny sakafo tokoa rehefa andro fety tahaka izao ny zava-pisotro. Koa aza misalasala ary fa tsy vao manomboka izao ny zava-pisotro Arkadia. Na dia tsy misalasala azy ianao dia ampatsahivina ihany fa tsara ny misotro azy ireny ampahamendreny. Hivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika. Hiatrika fifidianana filoham-pirenena ny Repoblika Demokratika ny Congo amin'ny 13 Desambra izao, andro vitsy mialohan'izay fifidianana izay dia maneho ny heviny momba ny krizy lalovan'ny firenena ny fiangonana katolika any an-toerana. Vokatry ny tsy fahaizan'ny gouvernement tamin'ny tantana no mahatonga ny fanotran'ny vahoaka hoy ny fivondronam-ben'ny veka any Congo. Plusieurs dizaines de milliers de personnes réunies. Olona nalina no tafavory eto amin'ny kianjam-ben'ny Kinshasa ny 20 Novambra teo. Tonga hanotrona ny fanamasinana ny RCVK vaovao, Fridolin Amboko. Mahasarika olona kokoa ny hetsikaram-pivavahana noho ny resaka politika eto Congo, na dia ny fotoana toy izao aza no anararotana ireo kandida ho filoham-pirenena isehoany. Olon'Andriamanitra izy mitarika anay ho amin'ny lalana mahitsy ka matoky azy noho ny mpanao politika. Izy mitondra anay any amin'Andriamanitra sy eo amin'ny fiainana, fa ny mpanao politika mbola tsy hay. Et les politiciens, entre guillemets, on ne sait pas si ils sont pour nous ou pour eux, mais Dieu est vraiment pour nous. Avec en fonction de leur mission. Tsy tokony hitaza-potsiny ny fiangonana manoloana ny fahoriany olona. Ny marina angety dia vokatry ny tsy fahaizan'ny gouvernement tamin'ny tantana no mahatonga fahantrany vahoaka. Qui permettrait au peuple. Isan'ny eketeny eto RDC ny fiangonana katolika ary tsy misalasala maneho hevitra momba ny raharaham-pirenena. Andro vitsy mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena, mitondra ny fomba fijeriny ny amin'ny krizy lalovan'ny Congo ny fivondronam-ben'ny évêque eto an-toerana. Interview. Tamin'ny fiandohan'ny volana janoary 2024, nisy ny diabe ampilaminana anoherana ny fibodony Joseph Kabila ny fahefana izay nataony ny vondro ny avaram-pianarana kristianina teto Congo, saingy norarany ny mpitandro ny filaminana. Amin'izao fotoana na tsy maneho hevitra mivantana amin'ny haino aman-jery aza ny mpitondra fivavahana eto Congo, ny andrandra fifidianana hitondra ny firenena ho lavitry ny herisetra ny mpino isam-piangonana. Fa isan'ireo olona enina raha ason'ny mpitandro ny filaminana ny ray aman-dreny sy ireo rahalahy ilay tompon'antoka tamin'ny asa fampiroroana ny tranga tany Strasbourg no hainon'ny fitsarana omaly alatsinainy kosa ilay lehilahy voaroroy ho namatsy fitaovam-piadiana ilay mpampiororo.
une semaine après l'attentat de herinandro taorian'ny asa fampiororona nisy eo tany Strasbourg. Lehilahy iray no aiahina ho ny raitsokombakomba tamin'ny ilaina avanin-doza. Ny alatsinainy teo no fotoana nienono ny mpitsara azy. Izy izany ny olona voalohany niatrika fitsarana taorian'ny fanafiana ny tranga ny talata teo, izay nafatesan'ny olona 5 sy naharatrana olona 12 nandritra ny tsenabe ny Noely tany an-toerana. 17 taona ilay lehilahy voaroroy. Ankoatra ny mampikambana azy amin'ny tambazotra ny mpampiorohoro, vesatra hiampangana azy ihany koa ny fitanana fitaovam-piadiana sy ny namatsiany revolvera ilay mpampiorohoro. Ankoatr'izay dia arahamaso ny mpitandro ny filaminana ireo olona enina akaiky ilay mpampiorohoro, isan'izany ny ray aman-dreniny sy ireo rahalahiny izay navotsitra ny farany herinandro teo noho ny tsy fampin'ny pirofo manamelo gazy ireo. Ireto kosa indray ary no miandrantsika ao anatin'ny zanam-pandarana manaraka. Niakon'ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja fanabokonana ozatra sy ny fikoloana vatana ny tontolon'ny taranja baolina kitra iompana amin'ireo ny ID Sport ho an'ny androany. Ho an'ny Malaizy koa sika ao anatin'ny hafakely ijery kalesan'ny Dadabe Noely lasa toeram-pisakafoanana. Ary momba ny orana ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny Oyanao. Iarahantsika mijery ny refeo fa izao aloha dia anaraka ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto.